tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotrantsika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ran'olotra ny aina, olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina ka miray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fagniry. Magnano mbola tsara amintsika jiaby agny an-tokantragno agny izay magnaraka tsy tapaka ity onjam-peon'ny radio Fagniry mamintsika ity, izay onjam-peo mampitambatra antsika ho iray ato anatin'ny diocèse. Fisaoragna sy fankasitrahana no atolotra antsika jiaby. Ary anganeka ny fahasoavan'Andriamanitra no hagnampy antsika sy hanamona antsika amin'izay rehetra ataontsika. Araka ny efa fantatsika, ny Papa Ray Masina dia namoaka taratasy Fratelli Tutti, izany hoe olo raika antsika jiaby. Dia io taratasy ny Papa Fratelli Tutti io no nampifandraisy ny Monseigneur Archevêque Ray aman-drenintsika amin'ny fihavanana malagasy. Dia efa nitandregny zegny antsika teto amin'ny radio Fagniry, ke mitoy ny fagnazavagna anazy amin'izao fotoagna izao, dia iaraka hitandregny zegny antsika jiaby, ke asaigna ampitiavagna antsika jiaby aharitry iaino azy hatramin'ny farany. Olo araiky antsika, fianakaviana araiky isika, nakambany fitiavan'Andriamanitra ao amin'ny Kristy, mifankatiava antsika jiaby. Olo araiky antsika, fianakaviana araiky isika, nakambany fitiavan'Andriamanitra ao amin'ny Kristy, mifankatiava. Ankafaliana Mandrakariva, Ankaravona Mandrakariva no ifampitraofana amintsika ary sambatra isika afaka mifanozo amin'ny alalan'ity onjam-peo ity. Fa indrindra moa amin'izao karimy izay irososika lalindalina koa amin'ny fandalinam-pinoana mba hahafahasika hanao nouveau départ ho isika amin'izao karimy izao, vokatry nyity krizy izay ilazaisika fa sy krizy ara-pahasalamana fotsiny fa krizy maro lafy. Ary ao ny ara-ekônômia dia milaza miara-mahita isika fa miatoka an'izany, ao ny ara-politika dia hitasika ireo korontana maro samihafa, ao ny ara-panabeazana dia fantatra isika fa mbola sy hita soratra mazava izay hoe fanabeazana omena anjanasika eto amin'ny firenetsika. Ary ara-pinoana ihany koa dia hitasika ireo zavatra mifaomaofao eo anivon'ny eglizy misy korotana. Ary indrindraindrindra koa dia hitasika ny krizy ara-tontolo iainana izay ahitasika fa mbola miapotika hatrany ny zavaboary, korotana no azo amtinana azy. Ary izay no natonga antsika hoe korontana virus. Ary izay indrindra ny vokatry ny fahotana. Ary izay no lazain'ny Papa
amin'ny toko voalohany sy toko faharoa ka mahatonga ny fandravana destructionisme hoy izy aentiny zao fanatotoloana izao ka very ny soatoavina ka noho izany nanao ika izy nanao ansoavo mba iova ny fosika ary nametraka fanoharana ilay fanoharana samaritana ao amin'ny evanjely izy ary dia nanome torolalana ka ny tanjona hoy izy dia mba frateli tuty olo raika sika ziaby ary dia ahay ampivelatra ny fifankatiavana ara-piarahamonina ao anatin'ny firalahina araky ny lazainy hoe lettre encyclique sur la fraternité et l'amitié sociale ary dia ao amin'ny Kristy ny sy maintsy ifaharan'izay mba ampisy ny fivalarana satria i Kristy ny fihavana asika izy ny nanolotra ny fanekempihavana ho asika amerenana indray nyzay voalaza asika teo zay ka izay no mahatonga asika hoe paka fahaliana vaovao ka hatonga an'izay nouveau départ mba hahafahasika amin'ny maha malagasy isika ivelona an'izany rehetra izany dia isika manana soatoavina indrisy vokatry n'izay krizy maro isan-karazany izay dia efa sy hita soritra isony ka ilaina no ametrahana azy tsara ka hipetraka tsara izy raha ny Kristy fihavanana ka izay no mahatonga asika na dia sy hiditra amin'ny antsipiriny azy mba mandinika ihany koa an'izay fihavanana izay ary ampifanatrehisika amin'ilay encyclique ny papa ka nolazaisika farany ary tamin'ny farany teo fa aoka hay anavaka ny fianakaviana voazanahary sika ary ny fianakaviana zanahary ny fianakaviana voazanahary io sika dia sy asika no ny safidy azy fa teraka ao anatin'izay fianakaviana voazanahary zay sika fa ny fianakaviana zanahary dia ny eglizy zany dia isika no misafidy azy fa ny tena fototra ho isika dia ny fihavanana ka nilazaisika fa io fihavanana io dia sy misy teny amaritana azy manokana amin'ny mamalagasy ary nolazaisika ihany koa fa amin'ny malagasy sy misy an'izany hoe teny hoe étranger fa andeha ary sika iroso lalindalina koa amin'ny dinidinika ataosika sara ihany koa eto ary raha manohy an'izany resaka izany ny fihavanana dia azo lazaina fa sy hoe tonga dia mazava izy io na koa hoe no izy soatoavina dia izay no mandrafitra tokoa ny fifandraisasika ary zay no mahatonga an'ireny valitanana sy ny fahaizana mandray olona izay antokafa ny eran-tany asika malagasy na eo ihany koa ny amin'ny fifandraisana amin'ny tsara ary indrindraindrindra raha sanatrian'izany misy zavatra mandalo alika toy ny fahafatesana ao kanefa fa ireny lamina napetraka ireny ka vokatry ny fihavanana dia misy aloka ihany lay aloka tahaka nylazay ny papa ao amin'ny toko voalohany ka mila mitandrina misy isika satria tsy misy ny fihavanana araka voalaza asika zay raha sy eo ny tomsoa manosika azy ary io no azo lazaina fa manapotika ny fihavanana satria azo lazaina fa ny fihavanana dia mifototra amin'ny ateloko alao matetika azo fakafakaina moa zany fa io ny fototra ny fihavanana atelo kalao zany hoe zay omenao ihany no afoinao fa sisy zany hoe sy mipetraka amin'izany hoe maimaim-pona fa mifototra amin'izay atelokarao zany ny fototra ny fihavanana tsara ho alalinina zay fa azo sikodinina ary azo ifanakalozakevitra fa ny fiarahamonina sika no mampibaribary an'izay ihany koa ary na ny amin'ny resaka
fanambadiana izay mamaritra any fianakaviana koa azy dia fantatra sika fa sy ny tena fanambadiana araky ny mahafanambadiana azy no matetika no mandrafitra n'io fianakaviana io fa nanjary fitaovana andrafetana ny fihavanana ny fanambadiana matetika satria sy araky ny tena hevitra ny fanambadiana no irosona amin'izay fanambadiana izay ka na dia siditra lalina loatra aza amin'izay sika dia andeha aloha isento kely anoiza sika ny famakafakana rehefa avy eo tsara tokoa moa ho isy fotoana anaova sika débat mikasika an'izany rehetra zany fa amin'izao sika izery an'ilay hoe fianakaviana voazanahary sy ny fianakaviany zanahary ka andeha aloha sika isento kely fa sika miroso lalindalina koa ka iangaviasika ny teknisiana andefa hira anankiray sotra. Iavana pirenenea Andriamanitra raye Paribe fitiavana Mampiray antsika Iavana pirenenea Andriamanitra raye Paribe fitiavana Mampiray antsika Iavana tikeya Andriamanitra raye Mura pusibe fitiavana Karamuna amtsika Iavana tsikeya Andriamanitra raye Mura pusibe fitiavana Karamuna amtsika Irai tena, irai koa ny fanahy Irai fanantenana de Jesu Kristi Kandao iavaneya Aza mifanapakavakeya Iraina ampiavaneya Isika ufanasintany Ufabulumelumeya Iturkiavanana araky nylazay sika ary iroso lalindalina koa sika amin'izay hoe fianakaviana voazanahary sy ny fianakaviana zanahary araky nylazay sika ny fianakaviany zanahary lay fianakaviam-ben'Andriamanitra zany dia isika no mampisy azy isika no miteraka azy ary zay no mahatonga asika amin'ny teny matetika hoe ny diocèse sy misy ny egliziraka sy misy fa isika no mampisy azy ary dia izay tokoa no sy maintsy ao ansaisika ary izay no ahafahasika miroso lalindalina koa hatrany ary zay no mahatonga asika milaza hoe sady kristiana no malagasy zany hoe sy potika ny maha-malagasy fa tena mivelatra tokoa aza satria lavorary i Kristy izy ny olona feno ho isika ka ao aminy no ahitasika ny tena maha olona manontolo ka ahafahasika miroso lalindalina koa ary izay dingana tao zay no atao hoe paka araky nylazaytsika hoe mandalo sy hoe rasy ny maha-malagasy fa misy n'ilay fivoarana ary fandavirarim-piainana ao amin'ny Kristy vokatry ny fanahy masina ka izay fandavirarim-piainana zay no dinga-piainana sarobidy vokatry ny batemy sy maintsy misy zany ny paka ary zay indrindra no ataosika zao zany hoe miala amin'ny fiainana sy lavorary ka miditra amin'ny fiainana lavorary ary zay ny antodian'ny Kristy ary zay ny fihavanana ambarasika io fihavanana amin'ny zavaboary fihavanana amintsika samitsika fihavanana amin'Andriamanitra ary zay dingana zay firosona zay zany no mahatonga asika say milaza hoe sady kristianina no malagasy zany hoe lay falavorariana ao amin'ny Kristy no ahitasika an'izay fivelarana zay ary zay mipaka miala tany amin'ny fanadevozany tany Ezipta ka miditra amin'ny tanina mpanantenana
mandalo amin'ny ranomasina mena, ka io ranomasina mena io no manadio ny pentekoty, no manadio ny fanahy masina no manadio an'izay rehetra sy mety ka tonga ho fianakavian-janahary lay vahoakan'Andriamanitra, eglizy fianakaviam-ben'Andriamanitra. Izay no mahatonga ny hoe fahateram-baovao tokoa ny batemy, ary mahatonga sika ho fianakaviana raiky, ka mahatonga sika no samilaza aza hoe je suis fier d'être katolika, zany hoe sy fanilikilina zay sanatria fa kosa mampiombona ary mahatonga sika ho fahazavana sy fanasina amin'ny ireo manodidina atsika. Ary sy kisendrasendra no nanomezan'ny mpanoratra ny vaovao mafaly ny anaran'ireo apôstôly ao amin'ny evanjely fanentiny anamarina fa zary fianakaviana vaovao ao amin'ny Kristy izy ireo, na dia samihafa ny fiaviany ary indrindra samihafa ny toetrany, samihafa ny momba azy sy kiraikiraiky. Hitasika zany ao amin'ny Marka 7 sy nyreo evanjely hafa, ary i Kristy no manome ny anarana azy ireo. Fantatra sika i Simona zay nataony hoe ho Piera, ary zay no mahatonga ny hoe izy no azo lazaina zany fa ray nio fianakaviana io, ary zay no mahatonga ny hoe kristiana. Izay no nahatonga ny olona ao amin'ny asan'ny apôstôly nanambara fa ireo mpianatra Kristy dia nasoina hoe kristiana, ary zay no mahatonga sika say milaza hoe sady kristiana no malagasy, satria manambara an'izay firosona sy dingana vaovao zay, ary ao anatin'ny fahateram-baovao ahatonganao zany ho anisan'ny ilay fianakaviana zanahary, olo raika ao amin'Andriamanitra, fianakaviam-ben'Andriamanitra. I Kristy no azo lazaina zany, sy azo lazaina moa zany fa izay tokoa no mahatonga sika, mahatonga ny anarasika ho kristiana, ka miankina be deaibe amin'izay fiainana ao anatin'izay fianakaviana izay. Ka izay indrindra no dinisika rehefa avy eo hoe ahoana no mety ho fiainana zany ao anatin'izay, ary andresasika ny fihavanana araky ny sotoavina nasongadisika teo. Isentokely indray ary sika dia avy eo miverina mamariparitra an'izay. Fiavana pirenene Andriamanitra ray izy ihany no fototra mampiray mampivondrona tsika. Fiavana pirenene Andriamanitra ray izy ihany no fototra mampiray mampivondrona tsika. Fiavana tsika Andriamanitra ray Kristy sindray, ary ny fanahy masina miara-monina mihavana. Fihavana tsika Andriamanitra ray Kristy sindray, ary ny fanahy masina miara-monina mihavana. Afanaray naseo amin'ny fiainana, nonavela fitiavana ny fihavanana. Manjary avaneya, aza mifanapaka makeya. Iraina ampiavaneya isika, ho fanasinkany, ho fagolomeloneya, ito fihavanana. Ampiavaneya isika, ho fanasinkany, ho fagolomeloneya. Raha ny fihavanana no jerena dia sapa fa miankina be deaibe amin'ny adidy sy ny zo no mandrafitra nyo fihavanana io. Sy manana zo ianao ao amin'ny fianakaviana raha sy manatanteraka ny adidy, ary fantatrasika zany eo amin'ny fiarahamonina
voailikilika ianao raha sanatria sy tanteraka ny adidy ary dikan'izay zany sy mananjoa ianao ka ny mpiavana zany dia ny adidy no mandavitra azy ary azo lazaina fa misy dina na dia sy voasoratra azy io dina io ka ny dina zay mandrafitra n'izay adidy sy zo zay dia vokatry ny fifanankalozan-kevitra ka rehefa tanteraka ny fifanankalozan-kevitra dia io no ampiarina ka ny fifanankalozan-kevitra dia mitondra amin'ny teny arana zany hoe sy misy resy na misy mandresy fa hita fa ity ny mahasoa zay le soa iombonana zany dia tanteraina. Io no mahatonga ny fomba fiteny hoe na mangidy aza ny sakay rehefa teny erana lany ihany, zany hoe hierana zany ny fanatanterana azy ary zay no mahatonga ny hoe antenimera assemblée toerana ahafana mandinika an'ireo lohevitra sy dinidinika ahafana mandrafitra an'izay adidy sy zo zay ka rehefa tanteraka zay rehefa hita zay dia ny manatanteraka azy no atao zany hoe ny fikasana ny soembonana sy marina eo ny zony tsirairay fa ny ombonana no tanteraina ary zay no mahatonga ny asa lelona zay sika teo ary zay no mampisy ny firaisankina zay no misy ny fahaizan'ny malagasy mifanimbona ary izay no mahatonga an'izay hoe soiombonana no kasaina ary dia izay koa zany no sy maintsy hojerena eo amin'ny zay fianakavian-janahary lay fianakaviam-ben'Andriamanitra ny eglizy zany dia sy mirafitra araky ny zay voalaza zay ny fiarahamonina satria le fonenana zany no mamaritra azy eto ary zay no mahatonga ny fokon'olona sy ny sisy araky ny lazaysika teo mbola hazo alalinina zay fa raha resika zay dia misy dingana lehibe zany, misy firosoana lehibe amin'ny rehefanao vita batemy ao amin'ny eglizy. Marina eo ny zo sy ny adidy fa tsy izay no mamaritra anao fa misy azo lazaina zany singa roa zay sy azo saraina ao amin'ny eglizy ary manatsara mizay mandavorary an'izay fihavanana zay araky ny lazaysika teo adidy sy zo no mandrafitra azy ka inona ireo sy inona fa aina iray no mandrafitra an'izay vita batemy zay mahatonga anazy hoe kristianina zanak'Andriamanitra ary io aina io zany vokatry ny fitiavana, vokatry ny fifankatiavana ary Kristy ny modely ary io aina io zany no azo lazaina mampiombona ary mahairay maolo raika an'izay fianakavian-janahary fianakaviam-ben'Andriamanitra zay ain'Andriamanitra no mikorina lio anankiray izy ireo ka noho izany na misy adidy na sy misy adidy dia efa ain'Andriamanitra izy kanefa noho n'izy ain'Andriamanitra i Kristy modely dia nafoy Kristy ka izay aina zay zany manosika anao satria ivelona azy ka ny fivelomana azy dia ny fahafoizana ny araky ny nataon'ny Kristy ary dia hitasika zany amin'ireo kristianina lay fahafoizana zany no mahasarobidy an'io aina io raha sy ao zany ny fahafoizana ny fanimpona vokatry n'izay fahafoizana zay dia sy misy tanteraka zany ary zay ndika ny fanasan-tongotra nataon'ny Kristy teo masony nyreo apôstôly izy ny fianakaviana ho isika raha tadidinareo ka raha tiasika zany ho tena fianakavian-janahary sika dia sy maintsy mifanasa tongotra isika zany hoe mifanompo sy maintsy mahafoy ary zay zany mahasarobidy ny fahafoizana ao amin'ny zay fianakavian-janahary zay ary raha sisy io fahafoizana io tsy misy la aina mikorina fa tapaka io aina io ary izay indrindra raha mikorina sara lay lio ary raha mikorina sara lay aina dia eo ny fisehoany aty ivelany dia sinona zay fa ny fiombonam-piainana zany hoe
taitra ireo olona nahita anireo mpianatry Kristy ary ny afantaran'olona anareo i Kristy dia ianareo mifankatia, zany hoe mifameno ary mifaningotra zany ny fiombonanaina sy ny fiombonam-piainana. Ny fiombonam-piainana dia ao zany ireo rafitra zay miseho aty ivelany, zay le voamieran'asa, zay le fikambanana, zay lay fepetra, ao ohatra zao ny teolojia, ao ny droit canon, ao ny fekepinoana. Fa ny fiombonanaina kosa de lay aim-panahy zany manentana antsika tsiraikiraiky ifanasoa, ifampisimbona eo anivony fiarahamonina amin'ny maha zanak'Andriamanitra sika, satria aina anankiray ary fiainana iray miombonana fa sy fonenana na fiarahamonina fotsiny. Ka ao anatin'izany zany ny ijerena an'izay hoe ahoana ny fivelaran'izay maha fianakavian-janahary asika, maha olo raika asika. Ka raha tanteraka zany zay hoe fahafoiza ka mifanompo isika, mifanasa tongotra araky ny volaza asika teo, de hitan'ny olona ity velany fa manana fiombonam-piainana izy ireo. Zay ary aloha zany no arosika amin'izao dinidinika izao ho alalinsika ireo amin'ny manaraka fa ny sodran'Andriamanitra ny anenika ny fiainansika, ny fahasoavan'Andriamanitra ankahery asika ary ny fanahy masina anampy asika bebe koa, ahatonga asika olo raika tokoa. Ka dia samy tsara asika ziaby manao rasa volagna amintsika, ka dia ifankahita eto amin'ny manaraka ifakaiky ny mpaka amin'izay, ka ho hitasika fa i Kristy tokoa no fihavanana ho asika, ka anao asika départ vaovao ao anatin'izay fihavanana zay, fihavanana amin'ny zavaboary, fihavanana amintsika samysika, ka ahitasika fivelarana ny mahaolona antsika sy mahaolon-drehetra sika, ary dia iombona bebe kokoa sika ao amin'ny tontolo-pinoana ao amin'Andriamanitra. Veloma mandra-piao. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, no izy roa atsika sandrivaky, sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tany ketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, no izy roa atsika sandrivaky, sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, sy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ran'olotra ny aina, olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy, dia sambatra asika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarano amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio Fagniry.